Mankasitraka anao tsy misaraka aminay fa manaraka hatrany ny zana-pandaharana Météo amin'ity alina ity. Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa antsika tsirairay any an-tokantrano any. Manasa anao ary hanaraka anay hatramin'ny farany. Raha ny mamaritra ny mety ho toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso aloha dia alizay malefaka hatrany. Na izany na tsy izany aza anefa dia mila mitandrina hatrany isika mpampiasa ny ranomasina sy mpanjono ny ranomasina manomboka eto Taolagnaro ka hatraty amin'ny morontsirak'i Morombe aty fa misy ny alin-drano vaventy. Torak'izay ihany koa antsika any amin'iny manodidina morontsirak'i Mahajanga sy aty amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara aty fa misy ny rivotra mahery. Raha mikasika ny maripana kosa indray dia saika ahitana fidinana aloha izy raha ho amin'ny rahampitso no resahana ka dia mila mivonona amin'ny akanjo mafana izany isika mpanala fanadinana bakalorea. Izay ihany koa no nanolorana anao mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Andripindripika aloha ny andro ho antsika any amin'ny manodidina ny Antalaha sy Analanjirofo iny raha mahazo orana tandrify rahona kosa ho antsika aty amin'ny faritra atsimo atsinanan'i Madagasikara. Hisy ny zavona vao maraina eto amin'ny faritry ny afovoan-tany fa hisava miandalana eny ihany izany rehefa misandrasandratr'andro. Ny faritra sisa rehetra kosa dia hibaliaka tanteraka mihitsy ingahy masoandro. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray ny jerentsika dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka any Antalaha sy any amin'ny faritra Analanjirofo iny raha somary maka endrika tandrifin-drano izany antsika ny amin'iny manodidina ny morontsiraky faritra atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Ho maloka kosa ny andro any amin'ny faritra atsinanan'i Madagasikara iny raha somary hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy any amin'iny faritra Vatovavy Fitovinany iny. Ny faritra sisa rehetra dia hibaliaka tanteraka mihitsy ingahy be masoandro. Raha mikasika ny maripana kosa indray dia manodidina eo amin'ny 8 degré eo izao ny any amin'ny faritra Vakinankaratra iny, raha eo amin'ny 10 ka hatramin'ny 11 degré eo kosa ny eto amin'ny Fianarantsoa sy Antananarivo. Morontsiraka sy ireo renivohi-paritany moa dia saika eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 22 degré celsius eo. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia manodidina eo amin'ny 22 ka hatramin'ny 24 eo ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany, raha mananika hatrany amin'ny 32 degré any kosa ny any amin'iny manodidina ny Maevatanàna iny. Morontsiraka atsinanana dia eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius eo, raha eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 31 degré eo kosa ny any amin'iny morontsiraka andrefan'i Gasikara iny. Tsy adinonay hatrany ianao raha handeha hivoaka ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara fa toy izao ny mety ho toetry ny andro. Andrahona ny andro any Paris sy Nairobi, Milan sy Bangkok kosa dia hisitraka orana rahakotroka. Johannesburg moa dia hibaliaka tanteraka mihitsy ingahy masoandro. Ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray dia saika ho maloka avokoa ny andro, ankoatry ny Seychelles izay hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Izay ary no azo natolotra tamin'ny teny ity tompokolahy sy tompokovavy fa misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Izay avy aty amin'ny sampana fampahafantarana ny mety ho toetry ny andro kosa dia mirary soa ho antsika rehetra mpanala fanadinana bakalorea. Mandra-pihaona tompoko.